Fanalamang, vers une vision plus verte, vous présente Zahatan. Miarahaba antsika mpanaraka ny fandaharana Zahatan eny an-tokantrano indray ary asaiko ianao hanaraka ny fandaharana hatramin'ny farany. Any Anosy ny hitondrako antsika ato anatin'ny fandaharana hitsidika tanàna anankiray dia ny tanàna Maridoka. Raha ny taona 500 ny fantatsika malagasy fa nahitany ireo teratany vahiny amin'ny Madagasikara voalohany. Tany amin'ity tanàna Maridoka ity kosa dia ny taona 700 dia efa nisy ny Arabo tonga nivezivezy tany an-toerana. Nanaraka azy teo avy eo ny teratany Indiana sy ny Afrikana tany amin'ny taona 900. Nisy moa ireo trano fonenana ireo teratany Indiana ireo izay mbola misy ao an-toerana hatramin'izao vakoka tsy dian'ireo mpizahatany rehefa tonga any. Izay ihany koa ny resaka kolontsaina sy ny dia ary ny fahaizana ara-tsakafo izay ananan'ity tanàna Maridoka ity. Ankoatr'izay araka ny efa nampanantenana ianao tato anaty fandaharana dia hoentina amintsika ato ihany koa ny akon'ilay hetsika Anosy Jazz Festival izay natao tany Anosy ary ity tanàna Maridoka ity dia anisany ihany koa nanaovana izay hetsika Anosy Jazz Festival izay. Tsy ampiandrilanao fa andeha arahantsika avy hatrany ny horonan-tsary fanadihadiana izay nomanay ho anao. Ambanoro ny fiantson'ny tanàna Maridoka eto Nosy talohan'ny taona 570 Arabo ny teratany vahiny tonga teto voalohany tamin'ny taona 700 taorian'i Jesosy Kristy. Boana Alfany ny anarany, vary mandeha amin'ny sambo na navigateur commerçant. Ny mosquée Arabo eto Maridoka ity mbola manamarina io tantara io. Taonjato fito taty aorian'ny nandalovany Boana Alfany teto Maridoka, izany hoe tamin'ny taona 500 nanomboka nanorim-ponenana teto ny Indiana na ny Karana sy ny Afrikana. Ny Arabo ndray tsy dia nanorim-ponenana loatra fa nivezivezy teto namatsy entana ny Karana tamin'ny sambony teo anelanelan'ny taona 200 sy 700. Lamba, vily, vilano ny tena entam-barotra ny Karana namidy tamin'ny sakalava tokotany teto Maridoka tamin'izany na poterie. Miaraka tamin'ireo kojakoja sy fitaovana fampiasa amin'ny andavanandro ka antony tsy maintsy nanamboarana ny seranatsambo teto amin'ny helodranon'ny Ampasindava teto Maridoka. Hiantsona ny sambon'ireo Arabo mpamatsy entana ny Karana tany ho any amin'ny taona 500. Raha io daty io zany dia ny seranatsambo eto Maridoka ity no seranatsambo voalohany teto Madagasikara. Araka ny tantara velona eto Maridoka mandraka ankehitriny dia tany amin'ny taonjato voalohany dia efa nifanerasera sy ny fampikasokasoka tamin'ny vahiny ny sakalava tamin'ity faritsy ity. Efa nahay ny fanakalo ara-barotra tany amin'ny taonjato 420 izay mbola hamarin'ny tantara na Maridoka ny anaran'ny tanàna ankehitriny raha Ambanoro ny anarany teo aloha. Maridoka avy tamin'ny Karana ny antsoina hoe le anarany maro doka. Le maro zany amintsika gasy mivolagna hoe iza efa maro zany, de doka abréviation ny dokany, le boutique zany. De io zany anisan'ny centre de commerce tamin'ny fotoan'androny zegny. Centre commercial tamin'ny fotoan'androny zegny. Maison na case indienne vao mbola nampiasaina amin'ny fizahantany eto ireo fa tranontranenan'ireo Karana teto Maridoka hatramin'ny 570 nampiasaina tamin'ny varotra io lazainy fahedio. Atsika mahita le premier port de Nosy direct en face le case des Indiens zany. De avy amin'ny le premier port de Nosy io zany natonga ny arrivén'ny Indien, Africain, Arabo zay tamin'ny fotoan'ny androny. De amin'ny case indien ty zany le centre ny commerce andreo zay tamin'izany fotoana satria le produit direct au port tsy mandeha tany hafa fa direct amin'ny case indien. De le case indien koa zany anisany auberge nampiasaindreo tamin'ny fotoagnan'izany amin'olo tsisy havagna eto an-tanànan'ny Maridoka. De anatiny ao zany misy 18 chambre anatiny ao. Tsy trano mpivarotana ihany zany no nampiasainy ity trano lehibe voalohany teto Maridoka ity fa natao trano fandraisam-bahiny ihany koa, zany hoe efa nanana endrikendrika fandraisana mpizahatany ankehitriny. Ankoatry ny tantara tsy maintsy tononona mikasika ny trano tranena Karana eto Maridoka dia mahaliana koa ny te hafantatra ny antony mahamafy ny trano ka mbola maha eto azy hatramin'izao. Ny tao-trano, ny sori-trano, ny singa nanamboarana azy ary ny haingo ampahafantarina antsika ato anatin'ny Zahatany. Le structuran'le tragno zany tamin'ny fotoagna zany de tsy de mampiasa fer loatra rô fa tafarafara fô zay nampiasa fer. Ohatra amin'ny construction ny maison de fantôme
Izy zegny qualité-nany tsy de même construction ny case des indiens fa izy fo zegny misy raha zegny nalaigna nagnamboarana le case indien zegny, ohatra zegny pierre de corail, sable, de igny zegny miel, de zay zegny mba agnisan'ny structure mitovy am'le case de fantôme. Fa raha tsy mampitovy izy am'case de fantôme zegny, case de fantôme zegny nisy antody nampiasan-dreo zegny nimouler le ohatra ciment zegny le izy ni-endurci la maison jusqu'à aujourd'hui zegny. De le izy koa zay rô zay tsy mampiasa fer tam' fotoagna fa bois de palissandre. Izy le hitantsika io zegny tsy fer le sculpture fa bois de palissandre zegny le izy. De le fer zay taty afarafara fo zegny juste pour maintenir la maison fo zegny ampiasagna le fer. Toy lavarangana ty taloha. De raha ohatra antsika miditra agnatin'ny tragno misy espace be le agnatin'le tragno. De ty zany isan'le partie-n'le chambre zany le hitantsika aby reo. 12 metatra toradro eo ny toerana misy ny trano-pivarotana karana fahizay eto Marodoky ity. Nisy fotoana efa nampiasain'ny CNRO na Centre de Recherche Océanographique eto Nosy-Be. De ty zany le espace le lazaiko teo zany le espace libre. De ty zany le espace libre de ty zany partie-ny étage zany le hitantsika ty. Étage zany le igny. De mbola misy le partie ambadika any de mbola misy le partie ambadika aty zegny. De ty zay le porte principale. Ty le porte principale rehefa hiditra amin'ny le trano fa de any zay le porte-ny épicerie le lazaintsika teo satria agny centre de commerce zay izy taloha. De ary zegny porte-ny produit-ndreo avy zegny de ambadika zegny misy salle de stockage zay hitantsika teo igny tafara teo igny. De ty zay le porte principale zegny ho an'le résident tsisy famille eto zany. De am'le partie en haut zany izy zay le chambre. De igny zay le chambre zegny partie ahoab igny de misy douche agnatiny. De ity hitantsika ty zany cuisine zay ty. Ty zay le cuisine tam'zany zegny le cuisine fa izy un peu modernisé. Arakan'le volaniko nisy olon'ny société CNRO nipetraka tato de un peu modernisegna zegny le izy. Tsika hanonga kely. De anabo ato zany misy deuxième cuisine koa ato. De le deuxième cuisine zany izy ty devant ty de ato salle de bain. Salle de bain zegny ato. De izy tafara nasiagna pompe fa taloha izy tsisy pompe le izy. De ohatrohatran'izany zay le structuren'le trano. De hitanareo zany le zavatra tena ny mampatanjaka le trano. Le structure ny construction-ndreo zany tsy mitovy tamin'ny tsy mitovy am'izao fotoana. Hitantsika le épaisseur-n'ny mur ty zany tsy mitovy am'le épaisseur-n'ny fotoagnan'izao fotoana zany. Le n'izao fotoana zegny kelikely. Fa ndreo zany tam'zany ngeza be. Izy ity le hitantsika io zany. Raha comparentsika le mesure-n'ny tanan'akaty ndraiky mesure-n'ny le amin'ny tragno an'izao fotoana, hitantsika fa hely. De zahavantsika koa le pilier. Zahavantsika le pilier zany, le pilier ngeza be. Ngeza be le pilier zany. De mba agnisan'ny maintenir la maison zany le pilier ngeza be fa tsy de mitovy am'le construction tragno am'izao fotoana zay le izy. Hitantsika zegny à peu près 4 ny doillon-n'akaty zany le épaisseur-n'ny le mur zany. Le pilier-ny le mur zany de le mur koa ohatran'izany. Raha ohatra antsika am'izany fotoanan'izao fotoana ny construction zao fotoana à peu près tsy matatra 4 le izy fa mety 3 na 2 eo. Tsy nivarotra fotsiny nataon'ny karana teto tam'izany fa nisy koa ireo nahay asa tanana, nandrafitra ary mpanamboatra sy mpahay tao-trano. Fototra, rindrina, tafo sasantsasany sisa tavela eto dia samy mbola tsy nisy ny soloina na namboamboarina. Tahak'izay koa ireto hazo katrafay na palissandre tamin'ny gorodona riana ambony reto efa amanjato taonany avy. Tuile reto zany avy amindreo asan-tanandreo tompony. Nagnamboarandreo izy zegny ny argile de efa mazava ho azy. De mba misy le pierre calcaire kelikely. Am'le sculpture-ny maison indien, rehefa tragno indien zany de misy sculpture zany eno ambonin'ny portail-nany io, misy signification zay le izy. Le signification zay karazagna ao misy magnano soratra de ao misy magnano le fleur zany aminany. Ho hitantsika io zany le rehefa avy eo andeha amin'ny porte d'entrée ny maison case indien zegny antsika.
Dia ty zany agnisan'ny pilier nampiasaindreo zegny tamin'ny fotoagna fa tsy pilier en pierre eky izy fa pilier en bois. De misy zany touriste avy aminay eto de very mahita le sculpture zany ambarandreo fer izy fa ty tsy fer fa bois de palissandre zany fa bien sculpté-ndreo satria le karana teto zegny mba agnisan'ny sculpteur zegny reo teto de reo tompo zegny sculpté le rahandreo zany. De ty zegny agnisan'ny pilier ny maintenir le terrasse teto amin'ny le terrasse ambony zany. De za tô zany nivolagna tamin'ny antsika tao agnatin'ny tragno mbola hita le particularité ny porte indien zany. De raha rehefa porte principale tragnona karana zany na eto na eto Marodoka na Anailville de misy sculpture ohatran'ity zany. De misy sculpture ohatran'ity, le fleur ohatran'ity zany raha portail taloha zany. Zay mbola hitantsika marine oasis mbola misy tragnony karana tafarany ty zany mbola misy sculpture karaha ty satria le porte en bois. Le porte en bois zany tamin'ny fotoanandro karana ahitantsika le sculpture karaha ty zany. De izy zegny misy signification à part zegny izy zegny le signification de bonté zegny le izy. Mba mampiatsindrika le tragno zany le izy. De mba mi-attirer le olo koa zany le sculpture zany. Mbola bois authentique, tsendriky nivoahana, tsendriky nino fa mbola bois authentique, mbola bois de palissandre ihany le izy. Tsisy bois hafa mélange amin'any. 5 ny vestizy fiaseho mpizahatany mandalo eto Marodoka, mosquée arabo voalaza fa niorina teto hatramin'ny taona 700 sy mosquée rapide nampiasaina afrikana tamin'izany. Ny fasana sy trano no nenan'ny karana, maison de fantôme sy case indienne nidirantsika teo. Taonjato faharaiky amby roapolo taona 812 ho fanomezana lanja ny tantara sy fifandraisantsika malagasy tamin'ny vahiny hatramin'izay teto Marodoka zay dia nosafidin'ny mpikarakara manokana hanaovana fampisehoana tamin'ny hetsika Nosy Be Jazz Festival teto amin'ny rindrin'ny case indienne. Tranga voalohany sy sambany nisy teto an-toerana hoentina hampitomboana ny fisariana ny mpizahatany handalo eto amin'ny village culturel Marodoka. Maheriny adiny efatra ny fampisehoana na soirée VIP teto Marodoka nalesan'ireo mpiangaly mozika jazz anjara. Solo Razafindrakoto, Silo, Santandria Miajasoa, Lalatine, Jazz Club CGM, Full Voband, Arna Bilbey sy Gianni Lenotri avy any Italie. Nampiany fanaovan-tsary an-tsehatra ndry Matli sy Video Mapin fanentanana mozika ny angaliany nga David. Ho fametrahana avo ny kolotsain'ny fiarahamonina sy fomba mampanao malagasy izay dia omby no safidin'i Jean-Michel Racine nandravahana ny trano fandraisam-bahiny ny Bungalow d'Ambonary eto Nosy Be. Mbola tsara raha jiaby tonga soa eto amin'ny Bungalow restaurant d'Ambonary. Maromaro raha misy aminay aty ato fa ny tegna magnavoaka zay dia le zébu. Maro be décoration ny zébu aminay ato zao. Zao efa tête de zébu. Dia misy piscine madinidinika aminay ato restaurant, bar de bungalow. Spécialité ny amin'ny sakafo ile resaka hena zébu de misy romazava sy ravitoto sakafo traditionnel aty avaratra aty. Ty zébu ty de feno an'izy ty ato aminay. Bungalow restaurant d'Ambonary aty en ville izy io tsy de lavitra ville loatra fa raha miditra atao agnatiny anao karaha hoe an-tany lavitra be satria feno fleur presque verte fô zay manodidina bungalow jiaby. Rehefa eto ianao dia mahatsiaro ilay fitenenana hoe omby satria izay itodiana dia ahitana omby avokoa. Le zébu à Madagascar, c'est un animal symbolique quand même. Il représente la force, la puissance, la tendresse. Et puis on a toujours associé le zébu à d'autres symboles de respect aux ancêtres, de tradition, malheureusement de sacrifice. Les zébus souffrent beaucoup pour essayer de faire passer les fautes que les humains répandent. C'est les zébus qui
qui rétablissent la vérité avec les ancêtres. C'est leur rôle. Mais moi, j'aime beaucoup les zébus parce que le zébu, c'est vraiment un animal d'une gentillesse extraordinaire. Je regrette qu'on leur fasse beaucoup de mal. Bon, voilà. Et nous, au restaurant, malheureusement, on participe aussi au SAAS, hein, mais voilà. Le zébu, j'ai toujours eu beaucoup de tendresse. Ça sert au quotidien pour transporter les choses. Ça sert pour donner du lait aux enfants, pour nourrir la population. Donc voilà, le zébu, c'est essentiel. Mais ça, tous les Malgaches le savent. Voilà. Alors chez nous, le zébu, il est représenté sous toute forme. Sculpture, peinture, imaginaire, tout est là, quoi. C'est le symbole de la maison. Voilà, on espère tirer la sagesse et la force du zébu chez nous. Aminay ato mety agnanaovagna soirée. Matetiky zay magnano soirée, magnano mariage, mandray anniversaire, mazaka olo eo amin'ny 100 eo. Marina tokoa zany Judiane satria ny Bengalo d'Ambonara no nampiantrano an'ny Sola Razafindrakoto. Aina Cook sy Kyle Helen Nosy Be Jazz Experience ny aliny raiky amin'ny 30 martsa nandritra ny hetsika Nosy Be Jazz Festival 12 Nosy Be Hotel indray no nampanonofinofy nitondra ny mpijery tany Italia nandritra ny buffet jazz ny Nosy Be Jazz Festival ny alahady atoandro ny voalohan'ny volana aprily. Fampisehoana nataony Gianni Lenocci sy Nabil Bey, Santa sy Josia, Jazz Club CGM ary La Latine. David Lynx, ilay mpira belge fanta-daza en Europe, niaraka tamin'ilay mpitendry piano Alain Goalch no nampisaintosainto ny mpijery tamin'ny buffet jazz natao teto amin'ny Homme Madagascar de Résidence, niaraka tamin'ny Full Vow Band sy La Latine ny alatsinain'ny Pâques teto Nosy Be. Natao an'ny Ndaolobe ny fampisehoana nandraisan'ny mpanakanto rehetra anjara teto amin'ny toerana malalaka manoloana ny lycée Etoileville ny alahady arivan'ny Pâques. Tao amin'ny beach bar Ambatoloaka ny alatsinainy Al. Fotoana ny fanatrehan'ireo mpanakanto ny mpankafy azy teto Nosy Be. En 2019, on sera de nouveau ici, le week-end pascal, le 21, le 22 et le 23 avril. Anisan'ny tompon'andraikitra voalohany eo amin'ny sehatra fizahantany ny tour opérateur satria izy ireny no mandray sy mandrindra ny fitsidihan'ny mpizahantany anankiray tonga amina firenena iray. Inona marina moa izay andraikitra sy ny mission raha izay ny azo lazana azy an'ireny tour opérateur ireny dia ho hazavain'ny tompon'andraikitra voalohany dia ny filoha nasionaly ny association tour opérateur amintsika ny mahakasika izay. Azonao hazavaina avy eo hoe inona ny top azonao hazavaina fofohy be inona ny asany firy ny kambana? Ye ny association top moa zany dia fikambanan'ny mpandraharaha ara-pizahantany eto Madagascar. Amin'ny teny frantsay antsoina hoe association des tour opérateurs professionnels de Madagascar. Fito amby roapolo taona zay no efa nisy zany ny topy. Impolo membre eo zay dia misy eraky ny faritra rehetra eto Madagascar. Ny tena asanay tour opérateur dia manangona ny vokatra rehetrarehetra ara-pizahantany zany na curiosité touristique any amin'ny faritra rehetrarehetra.
dia efa aveo reny a amboarinay ny produit touristique dia atambatray miaraka amin'ny misy zany le hoe curiosité touristique ohatrany hoe parc village toerana tsara tarehy sy azo ahodina amin'ny fizahantany dia atambatra miaraka amin'ny hébergement dia atambatra miaraka amin'ny transport dia tsy maintsy misy guide miaraka amin'ny ao dia miaraka amin'ny avion dia ireo no atao hoe circuit touristique dia rehefa aveo reo varotanay any amin'ny tour opérateur any ivelany dia nareo ngamba mahitanay matetika mivoaka hoe mivoaka any ivelany manatrika an'ireny salon na foire international professionnel satria amin'ireny zay no mivarotra ny produit touristique eto Madagasikara. Amin'izao koa fantatra hoe ny top dia nadrain'ny vice-présidence an'io ONTM, inona no antony hoe nakana le toerana, inona no tombony ho an'ny kambana eo anivon'ny top dia inona no apport na hoe zavatra hoentinareo eo anivon'ny ONTM sy eo amin'ilay resaka fizahantany amin'ny ankapobeny. Za aloha dia efa 5 amin'ireo président zay fanesy resaka tsika teo hoe niditra vice-président an'ny ONTM ny topy ny mission principale an'ny ONTM moa dia ny promotion à Madagascar ka rehefa miditra amin'ny ONTM zany zay dia afaka manana décision kokoa hoe aiza ny tsena tokony alehantsika mifanaraka amin'ny produit eto Madagascar dia ny tombony hoe ho an'ny topy ankehitriny mantsy dia ny opérateur no tena mizaka n'le fizahantany ny promotion an'le fizahantany fa ny ONTM dia miorganiser an'le foire fotsiny noho izany zany zay membre ao amin'ny topy dia manana an'izay privilège hoe afaka mandeha mahita an'le foire sy le salon zay tokony andehana Madagasikara anaovany promotion an'ny Madagasikara. Raha hidirantsika lalàna kokoa azonao hazavaina dia hoe inona le amin'ny teny frantsay le métier an'le top zany. Métier an'le top dia maka ohatra tsika ohatran'ireny hoe misy vatosoa mbola brut be ireny misy safira dia ny asanay makandray produit kely partout misy eraky ny faritra rehetrarehetra iny dia mamola vola azy manodina azy ho produit azo amidy ho any amin'ny touriste dia rehefa vita iny dia anjaranay mbola mivarotra azy dia rehefa vita le varotra dia mbola miorganiser azy sur place dia rehefa vita le organisation sur place mbola misy le service après vente. Ny tena andraikitry ny tompy dia le mandrindra tonga izy ny andraikitry ny tour opérateur zany dia maka azy dia mandrindra ny voyage ny rehetrarehetra satria efa misy lalana natokana hoe zao natony dia manaraka la lettre any mihitsy zany hoe tsy maintsy arahany iny mandra-patongany manomboka amin'ny fahatongavany any amin'ny aéroport mandra-pialany eto Madagasikara dia amin'izay fotoana izay tsy ny trano rehetra fa ao koa ny avion ao ny transport location de véhicule ao ny visite any amin'ny parc ao ny chambre zay atoriana. Zany hoe top zany miara-miasa amin'ireo mpisehatra hafa ohatra hoe ny tompona hôtely, ny agence de voyage, ny mpisehatra ny tardy reny dia anisan'ny produit touristique daholo reny ohatrany hoe misy zany le curiosité touristique dia misy l'hébergement anisan'ny produit anankiray dia misy ny loueur de voiture anisan'ny produit anankiray dia misy ny parc anisan'ny produit anankiray misy ny avion anisan'ny produit anankiray dia ireo no atambatray dia zay no mandrindra an'ireo hoe ty zany ato tsy maintsy makato izy amin'ny fito maraina satria raha vao ohatra izy ka tsy tonga eto amin'ny fito dia tsy mahita ny biby tsony dia anjaranay mihitsy manao la lettre an'le produit varotanay. dia inona ary ny tombotsoa an'le tour opérateur raha hiditra ao anatin'le association tao? Voalohany indrindra aloha ny tombotsoa dia rehefa mitambatra dia matanjaka kokoa zay aloha ny voalohany indrindra. Ny akoatr'izay ny izy teo ny association zany ny défendre ny intérêt an'ny membre rehetrarehetra dia misy koa ny fizarana partage d'information dia be dia be koa ny ohatrany hoe renforcement de capacité zany hoe atonga an'le tour opérateur anaraka an'le norme zay ilainy ny
touriste. Dia akoatr'izay matetika zao zay manao éductour. Dia eo amin'ny salon koa ohatrany hoe rehefa membre ny tompy ianao dia moramora koa no ahafahanao mandeha mivoaka ny ivelany manao an'ilay promotion. Ny vina aloha dia voalohany indrindra ny fanampiana tosika kokoa ny promotion satria tena io important be ny fahafantarany any ivelany ny Madagasikara positivement. Dia ny vinanay faharoa raha fa tonga zany le touriste be dia be dia tokony zay ho professionnel. Donc ny vina faharoa tena matanjaka be dia atonga le membre rehetrarehetra satria aminay ao misy membre kely misy membre efa ngeda be mba mitovy lenta daholo le service. Zay zany tena vinanay anankiroa ngeda be aloha amin'izao. Mbola hoe tsika tsikelikely atao anaty fandarana ihany ny fanazavana misimisy kokoa mahakasika izay asan'ny tour opérateur izay fa apahany fotsiny ihany inona raha antsika teo iny. Tapitra ny fandaharantsika aloha androany isaorana ianao tany an-tokantrano tany tsy nisaraka tamin'ny fandaharana. Isaorana ihany koa ireo mpiara-miasa amin'ny fandaharana dia eo ny komity mpikarakara ny Nosy Be Jazz Festival. Eo ihany koa Yannick Beauté mpanao ny tarehy sy ny taovolo, ny Majesty ery Ambatonakanga Papekanjo ary tsy adino ny mpiara-miasa amin'ny fandaharana hatramin'izay dia ny orinasa Fanalamanga. Dia mametraka ny veloma mandra-pitafa ao amintsika mpanaraka amin'ny fandaharana Zahatany indray. Veloma tompoko. Fanalamanga, vers une vision plus verte, vous a présenté Zahatany.